Mela tum klasi tum gvav tum ga su injaya tum atni fandar na la lino la ino mi arkem ni sampa na fan pa lambovo ni kul TV la jna voluene ni fandre sa na ijo pesantan va in tum get Madagascar ajita na na pe petit ke injinda ni tana na ni nuspe mandit na ti mi ala sirayeti isanton ijo pesantan petit kaz atun atni fandar na ala lino anjoan no ijere ti ki ijo tanan na yan ku ijo tuir ni san matunga ni nuspe a sar ke pesantan fa ujere tika ihany koa ireo fanatsarana ilaina ahafahana mampiroborobo izany araka ny tokony ho izy mihoatra ny zava-misy ankehitriny. Raha amin'ny taona 1946 tratra ny tanjona amin'ny isan'ny mpizahantany tsidika an'i Madagasikara, raha ny antontany izy avy amin'ny ministeran'ny fitaterana, fizahantany ary ny famantarana ny toetr'andro, mpizahantany 5,600 no nitsidika an'i Madagasikara ny taon-dasa, izany hoe nahitana fiakarany manodidina ny 20% raha ampitahaina tamin'ny taona 1946. Manodidina ny 5,000 amin'izay no nitsidika ny nosy be izy amin'ny tanany larana voalohany amin'ny toerana be mpitsidika hatreto alohan'ny Mahajanga sy Toliara. Nosy be araka ny anarany nosy amorontsiraka Madagasikara ao amin'ny lakandranon'ny Mozambika arakaiky ny morontsiraka avaratra andrefan'ny Madagasikara. Antsoina ihany koa hoe Ambariobe na La Grande Île ary mirefy 1,700 km toradroa ary ahitana nosy kely maromaro, nosy Komba, Fani, Sakati, Iranja ary Tanikely. Ato anatin'ny fanadihadiana mizara dimy mazava ny toerana na zavatra manintona ny mpizahantany eto nosy be, isan'izany fanaovana sirkuit na fidirina ao anatin'ny ala iray ary fijerevana ny zava-misy ao anatiny. Ho any eto nosy be, eto amin'ny parka Lokobe no fanaovana izany ary ireo mpizahantany vahiny amin'ny ankapobeny no tena mpanao azy, frantsay, italianina ary anglisy. Mizara telo mazava tsara ny sirkuit iteto, mitsinjo, kindro ary ramy. Lalana maharitra ora ray, ora roa na ora telo. Fa ankoatry ny fanaovana sirkuit, ny fijerevana biby anaty ala no tena antony tsidihana ala tahak'izao eto nosy be, isan'izany makako makako gidro tsy hita fa tsy eto nosy be. Makako makako zao tsy hoe ady ihany fa nosy be ihany zany manana ny makako, elomiro makako makako. Mampiavaka anazy raha eo amin'ny lokony zany a la mainty de ny vavy marron de manana régime matriarcal ry zareo satria ny vavy zany baikon lahy. De anatin'ny groupe anakiray zany mety possible manana 10 individus farafa maro. Ankoatry ny eto amin'ny parka Lokobe ahitany ity karazangidro ity arovana no nisany efa manomboka mialany tamingana ato amin'ny toerana iray antsoina hoe Lemurialand, toerana isany antony mahatonga ny mpizahantany tonga eto nosy be. Ty mainty zany ity zany ny mal de ny marron zany femelle de ty zany miaraka voateraka izy efa fantatra zany ny sexe. Raha hoe marron zany izy efa tonga de maka couleurany sexe zany, rehefa mainty izy tonga de fantatra avy atrany fa lahy izay. Efa marron moa zany izy femelle makako makako. Fa misy espèce mihitsy zany ataontsika hoe en voie de disparition ka ato amin'ny parky ato zany dia mikarakara andry zareo izy satria zany efa maro ny lemirien zany efa tsy hita efa very tamin'ny par rapport amin'ny lemirien sasany zany mbola betsaka ny ataontsika hoe zany ohatra hoe manome exemple ohatra ny vary roa moa zany avy any amin'ny faritra ny Masoala efa tena fa ataoko hoe efa tsy ampy folo mihitsy zany ny sisatabela zao eto Madagasikara. Manankarena zava-mananaina raha inosy be ary inosokajin'ireo manam-pahaiza no fitoerana masin'ny natiora ary fitsomohan'ny karazana zava-boary tsy fahita hatraiza-traiza.
Isan'izany ireo karazana baobaba misa fito, biby manodidina ny iray hetsy ary zava-maniry manodidina ny sivy arivo sy iray alina. Iray amin'ireo zava-maniry mampiavaka ny nosy be ny ilang-ilang, antony antsoina ny nosy be hoe lilo parfum. Eto amin'ny distillery iray eto Ampasimena Benosy be no manodina izany ary manaparitaka ny vokatra eo amin'ny tsena iraisam-pirenena indrindra any Frantsa. Ilang-ilang asany manamboatra ny huile essentielle. Zany hoe zany ny produit huile essentielle zany vita avy ato, misy moa zany zany hoe deuxième troisième qualité zany dia eto an-toerana ihany zany misy satria azo anaovana massage zany pour la relaxation. Fa ny première qualité retraretra zany alefany à Grasse en France anamboarana parfum le Chanel numéro 5. Arak'izany miparitaka saika maneran-tany ny vokatra avy amin'ny ilang-ilang avy eto Nosy be. 8 hektara ny fambolena ilang-ilang eto Nosy be ary ny volana Martsa sy Aprily no fotoana mahavokatra azy. Raha ny fanazavana, fleur d'ilang-ilang 500 kilao, miampy rano 300 litatra ny manome 20 litatra na huile essentielle vita amin'ny ilang-ilang. Eto Nosy be manintona ny mpizahatany vahiny ny fanjifana ireo vokatra vita amin'ny ilang-ilang fa indrindra ny fijerena mivantana ny fanamboarana izany. Ny taona 28 sy 8 sy arivo no niorina ny famonjenana ilang-ilang eto Nosy be. Iray tamin'ireo toerana mahatonga ny mpizahatany eto Nosy be ihany koa ny eto Mahatsinjo ahitana hazo iray antsoina hoe arbre sacré. Tsika zao zany efa anatin'ilay arbre sacré. Izy ity, izy rehetrarehetra io, azo anakiray daholo. Ficus religio zany anarany amin'ny scientifique. Nonoka izy amin'ny teny gasy. Nonoka. Na hoe banion en français. Le fomba faniriany zany le vatra kely ohatra zao milatsika avy any ambony de rehefa mahazo tany de mitsiry lasa hazo. Ny tantara zany ty hazo ty tsy avy taty a Madagasikara fa avy tany Inde. De zare Inde any zany nanome izy ty ho an'le mpanjaka vavin'ny Sakalava. Tsy omeko anaran'le mpanjaka io. De tsy omeko amin'izay namboly an'ity hazo ty tato tamin'ny taona 1836. Ny taona 4 sy 8 arivo no nanomboka toerana fitsidihan'ny mpizahatany eto. Ary toerana voalohany na site phare incontournable eto Nosy be. Isan'ny mahasakire ity toerana ity raha ny fanazavana ny fisian'ny toerana fivavahana na fangatahana fitahiana. Fa le mampasakire an'ity hazo ity zany tambanin'ny hazo ohatra zao tany Inde. Ireo andehany vavaka de nazo fahasoavana. De etiko zany le toerana fanaovan'olona fangatahana ny tsara. De zare mandeha mangataka de mitondra karazana fanatitra ohatra ny reny mandeha l'eglizy iny. De mitondra na vola na tantely na rome na sigarety na lamba. De indraindray koa zany misy mamonomby ho an'le olona manao vava. Manao voady. Le fanahy zany, fanahin'ny mpanjaka, taranaka mpanjaka. Malagasy sy frantsay no tena mpitsidika eto ary efa nahatratra 4 arivo sy 1 alina ireo mpizahatany tsidika ny taona 5 sy 4 arivo. Ankoatra ny mahatoerana nandalovan'ny mpanjaka voalohany ny toerana eto dia voasokajo toerana hitadiavana vola ihany koa ny toerana misy hazo masina tahaka izao. Dia ny tany tamin'ny taona 1800 satria daty exacte tsy dia fantatra fa tany hoany zany a navian'ny kakazo teto amintsika ary indo-pakistanais zany no mitondra azy satria izy io kakazo karazana fivavahandro zegny anendy. De ao zany le mpivavaka bouddhiste mazava ho azy fa le mpivavaka hindouiste koa ao zegny karazagna temple fivavahandry zareo zany ary ry zareo zany rehefa mandeha mitady ariana satria reo commerçant mpanao business dia entina io kakazo ary ambolena amin'ny tany fitadiavagna vola karazagna hoe mampiroborobo ny fitadiavam-bola atao amin'ny toerana araiky.
Etsy ankilan-drehefa eto Nosibe toeram-pitsidiana iray manintona mpizahatany betsaka indrindra ny fifankanesana eto amin'ny Montpasso. Rehefa fotoanan'ny haute saison mahatratratra amin'ny 200 isan'andro ny mpitsidika eto, mampiavaka ny Nosibe ny fananana ny Montpasso. Tsika zao zany eto Montpasso. Montpasso Nosibe zany à 329 mètres d'altitude. Eto izany ilay toerana raha tonga aty Nosibe izany fijerevana coucher du soleil no tena mampalaza anazy dia ny fahitana vue panoramique de Nosibe à 360 degrés. Zay zany ity izany toerana natao hoe andraisana mpizahatany be dia be rehefa tonga eto Nosibe. Rehefa tonga Nosibe izany ny mpizahatany tsy tonga aty Montpasso. Matetika izany ohatrany tsy tonga aty Nosibe mihitsy sy ilay mpizahatany betsaka zao no tonga eto aminay a. Raha étranger izy a ny italiana fa tamin'ity taona ty indray a ny gasy anisan'ny betsaka indrindra fa tamin'ny période de vacances fa amin'izao zany efa miheno. Tao anatin'ny 5 taona ny sinny Montpasso raha toa ka mpitsidika miisa 2 arivo sy iray alina ny taona 4 sy 2 arivo efa tafiakatra hatramin'ny 3 alina izany ny taona 5 sy 4 arivo. 500 amin'izany no mpizahatany vahiny. Hita eto Montpasso ny mandinina ny Nosibe. Ny hitantsika eto izao a io izany misy ny lac satria Nosibe izany a manana 12 lac fa 9 sur 12 io a ny lac eto Nosibe dia manodidina ety ny Montpasso tia dia anisan'izao ty lac amparibe farima lazana ny lac ty Nosibe dia farihibe izany lac ohatrany grand lac izany lazana anazy dia ty izany a anisan'ny lac mamatsy any Nosibe amin'ny resaka rano fisotro. Dia zay zany ahitantsika hoe ry zao a station de pompage Jirama ary anisan'ny raison a iprotegena ty forêt a anatin'ity Montpasso tya satria raha tsisy ho rano a potika izany Nosibe. Manaraka izay zany misy lac ray koa ty Antsidia dia mifanakaiky eo maro zareo fa tsy mifangaro ilay izy. Ankoatra ny toerana maro azo tsidiana dia biby maro tsy hita fa tsy eto Nosibe, tepoka maromaro no mamaritra ny fahazotoany mpizahatany mitsidika ny Nosibe. Nosibe nge tsara. Raha vao miteny Nosibe ianao a tout de suite tsara zany. Zay ilay izy. Ny site touristique Nosibe. Raha tsy resaka fotsiny a Nosibe nge taloha nalazaina hoe Petit Paris raha ny filazanay azy tamin'izay mbola kely. Noho ny amin'ny hatsarany zany. Ny ville c'est bien urbanisé. Malalaka ny lalana. Ny trottoir azo andehanana. Ny ankizy afaka milalao amin'ny sisiny en sécurité. Ny sécurité dia tegna mbola ianao a afaka mandeha mivezivezy a manomboka amin'ny 6 PM mandrapahatonga ny minuit dia mbola mitohy indray mandrapahatonga ny 6 PM. Izany hoe ny plaisiranao a anao vakansy ianao dia tena vitanao tanteraka eto Nosibe sady afaka misitraka ny fotoana ianao a ny liberté a ny sécurité a ary ny olona dia tena mandray olona ara mandray olona tsara ny accueil chaleureux. Nanamafy izany ireo mpizahatany nanaiky ny fampiresaka tamin'ny panneau gazety raha ny fanazavana raha mpitaina tamin'ireo toerana hafa notsidihan'izy ireo niavaka ny teto Nosibe. Telo herinandro ny dianay dia Nosibe ny toerana notsidihanay farany. Hiala sasatra ny tena antondianay. Ny tena manintona anay eto dia nyresaka fizahantany. Ireo nosy tsara dia tsara, ny tanàna tena tsara ihany koa, ny zava-maniry, ny biby. Tsy dia misy ihany koa ny fanavaka vahana hoe gasy na vazaha. Isany mampiavaka ny tontolo ny fizahantany eto Nosibe ihany koa ny fandalovany sambo lehibe maromaro eto amin'ny seranan-tsambony Nosibe. Isan'izany ny sambo lehibe Costa Méditerranéen. Alohany le sambo manao océan indien c'est-à-dire la réunion Seychelles Maurice ary le majorité ny client anaty sambo de réunionnais mane ho any zareo de arakaraka le demande arakaraka le demande ny le offre fa manana park maro zay eto Nosibe ohatra hoe Nosy Tany Kely juste en face tsika eto park marin
des missions touristiques marmarco. Pas les clients avaient mis à l'entour des fois ma fente d'eau ils nous les circulent. Cette fois mano vont ils abordent des fois maïta ouais ti les tours des ti descriptifs. Mis cool à bord vos maïe ouais la plupart du temps des fois maïe Madagascar comme nous bien mis à l'eau zéro. Des avoir ma fente ma bébé cool des sur place le voting ouais maïta ouais ti nous bien des ti les Tsimtsam voatra anisan'ny mpizahatany mandeha amin'ity sambotry mandalo eto Nosibe. Hitako hoe mivoatra satria taloha tamin'ny 2019 mbola kelikely ilay sambo capacité de 900 fa izao antsika fa mandray sambo jusqu'à amin'ny capacité de 2500-2400 passagers à bord que des passagers mbola tsy inclus anatin'izay membre d'équipage. Nationalité ohatra ny hoe postale nationalité mifangaro fa majorité nationalité française satria izy manao océan indien de misy anglophone ô misy portugais ô misy russe fa le bateau zay bateau italien de misy italien koa anatiny. Ireo amin'ireo mpizahatany nandeha ny sambo Costa mandalo eto Nosibe ireto mpivadina ndraiky ny fampiresaka tamin'ny mpanao gazety ireto. Tsara ny fandehanana ny sambo izay mitentina 3,000 euro ny olon-droa. Nisy namana efa taty dia nahita hoe nahafinaritra azy tsara Nosibe izay no narisika nainy tsidika azy. Misy manelitsao hoe ratsy Nosibe hoe misy tsy fandriam-pahalemana nefa rehefa tena taty izahay dia mahita fa milamina tsara ty. Tsara fandraisana ihany koa ny olona. Rehefa tena zoina dia ny tele sy ny mpanao gazety no manelitsao fa mila midina ty ohatra izao mihitsy mahita ny tena zava-misy marina. Nandeha sambo izay naka ny Maurice dia mbola nandeha sambo ihany koa ny janona intelo teto Madagasikara Nosibe, Diego ary Tamatave. Diego et c'est ça. Donc vous connaissez tout. 15 jours sur le bateau. Dimy amby folo andro eo ambony sambo. Nijanona herinandro mahery ao Maurice. Mbola hitsidika any Maurice izahay avy eo mody any Frantsa. Mbola hiverina eto Madagasikara izahay. Raha ny antontanisany zoma 10 Janoary 2020 no fandalovan'ny sambo Costa teto amin'ny seranan-tsambony Nosibe. Raha toa ka nanomboka ny voalohan'ny volana Novambra 5:40 no ny antomboany ary mifarina ny 6 Martsa 2020 izao. Ity sambo ity izay mazaka hatramin'ny mpandeha 700 arivo. Mandidina ny 2 alina sy iray etsy isan-taona ireo mpizahatany mandalo eto amin'ny seranan-tsambony Nosibe. Mandalo ihany koa any Tamatave ary Diego. Mandeha miandalana ny fivoaran'ny mpizahatany eto Nosibe raha ny fanazavana na eo azy ireo mpandraharaha izay mbola tsy tafiditra ao anatin'ny ara-dalàna isan'izany ireo trano fivahinianana. Aujourd'hui, on parle 2019. Amin'izao efa lasa professionnel avokoa ireo trano fandraisam-bahiny eto Nosibe. Manaja ny lalàna, manaja ihany koa ny zon'ny ankizy. Tsy misy hôtely na iray aza mampiditra zaza tsy ampitoana rehefa tsy misy ray na reny manaraka azy. Tsy misy hôtely tsy ara-dalàna intsony eto. Miainga avy amin'ny mpandraharaha sy ny fanjakana amin'ny ankabe no entina mampiroborobo izay sehatra izay isan'ny mampitobola indrindra. Ny mantsy zavatra tokony miaraka le izy. Misy ny activité anaovana promotion, misy ny fanatsarana sy ny ezaka ataon'ny opérateur économique, dia tokony izy ihany koa ny ezaka ataon'ny fanjakana. Ny opérateur dia tena miezaka tokoa amin'ny maha opérateur azy mba hampatsara ny tanàna sy mba tonga Nosibe zany mijanona ho destination fara. Dia ny office de tourisme dia manao ny asa ihany koa, manao promotion rehetra izay azony mba tonga le olona ho tonga aty amintsika. Amin'ny ankapobeny na eo aza ireo tepoka vitsivitsy mila fanatsarana mbola mitana ny larana voalohany amin'ny toerana be mpitsidika indrindra eto Madagasikara Nosibe. Ankoatra ny fanatsarana anatiny, mizara telo mazava tsara ny fanatsarana ny sehatry ny fizahatany amin'ny ankapobeny eto Madagasikara raha ny fanadiadiana natao eo amin'ny sehatry ny fitaterana anabakabaka ny fisokafany lanitra. Tanjona hatramin'ny taona 2020 ny fahafahany ireo seranam-piaramanidina hafa eto Madagasikara mandray sidina iraisanypirenena. Eo amin'ny fitaterana andranomasina ny fahafahana mandalo indray eo amin'ny canal de Pongalane ary farany ny fitanterana andalambi ny fiverenany zotra mampitohy any Manakara sy Fianarantsoa any amin'ny taona 2020. Tsara tena tsara vakansy anao sy reny meva tena meva vakansy.
Amin'ny ankapobeny raha ho an'ny nosobe manokana dia ankoatry ny fananan-dranomasina amin'ny miavaka, biby sy zava-maniry miavaka, raha ampitahaina amin'ireo tanàn-dehibe hafa dia isan'ny toerana mbola milamina raha eo amin'ny resaka fandriam-pahalemana ny nosobe, raha ny fanazavana ary mampilamin-tsaina ireo mpizahatany vahiny ny fivahinianana any. Sehatra miroborobo ary mampidi-bola ho an'ny olona maro ny sehatry ny fizahatany eto Madagasikara. Miantoka ny 500 ny arikarena FOB, ny taona 2020 25 tapitrisa dolara ny volana mpidirina izany, tao anatin'ny kitapom-bola mpanjakana ary niteraka asa 4,000 raha toka efa natratra 5,000 sy 3 hetsy ireo mpizahatany tonga ny taona 2020 teo mpizahatany 5 hetsy kosa no tanjona ao anatin'ny 5 taona. Antenana fa nitondra fanazavana bebe kokoa ho antsika nanarany ity fandarana ity, azadinoana fa azonao ataony mijery izany ao amin'ny tranokala tv.cool.mg na ihany koa maneho hevitra ao amin'ny page Facebook ny Cool TV FM. Dia izay ihany koa no mamarina ny fandarana ao amin'ity androany ity ankasitrahany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary mamey fotoana ho anao ho amin'ny manaraka indray. Felomatopo.